avivava ny gisalava mbola tsy nisy nanontany hatreto ny andro anefa fety. 80 taona izay no nahazo fahaleovantena i Madagasikara saingy noho ny valanaretina sy ny fihibohana ary ny krizy aterak'izany dia tsy dia maro ny mpanontany, tsy toy ny tamin'ny herintaona indrindrindrindra, voatery mihitsy napidina ny vidiny ny mpivarotra. Tamin'ity maivana ny tsira tamin'ity sirilo tsy manam-bola. Satona loatra no malafo kana 10 amin'ny tena eo 20 dia izay lanina amin'ity na 30. Ny hena be mipreta tamin'ity. Satona kisa teo 150 eo fa tamin'ity midina mba misy 150 dia misy 200. Satona hoe fetsany andro kisa ny tena hoe kisa be bareva tamin'ny tena ny kisa mitsikitsika. Ny akoho indray na mikakakaka azy dia eno kodikodiany. Mandeha hono ny tsenany akoho gasy indrindrindrindra hoy ireo mpiantoka eny fa naniakatra aza ny vidin'entana. Mety mitsinjina anaovana rona koa sy sakamalao hiatrehana ny ririnina koa angamba ny mpanjifa. Toa mandeha koa ny gana. Mety ho maro ny nanamaky sy homana Canarlake amin'ny fety. Tena miakatra be mihitsy ny vidiny. Atsavidina 100 000 any. Ny amarotana ny akoho labe zao 125 karazany maty satria le pré ninona zany mbola lany any ambetrarehetra any. Tena malafo. Amin'ny malafo 270, malafo 10. Mbo mandeha akoho vorona zany. Dia mba manao sakafokafo kely fotsiny na dia tsotsotra re aloha dia fa mba mety izay mba irana faly fa any amin'ny 14 oktobra rehetra tsy tia manamafy tany hoe andro ohatra ny andro amin'ny alahady fa tany hoe raha manatombo kely dia kelikely fotsiny mba miampiampy kely fotsiny hoe sy lasary kely ohatr'izay. Namafy aza ny toe-java-misy eto amin'ny firenena dia mba anamarika ny fetiany ny malagasy rehefa sady ho afaka ny hanao arendrina sy tsy ahita afomanga ary tsy hanatrika maso dia any amin'ny sakafo no hanao metimety araka izay tratra ihany anefa fa tsy handany bekona izany aza. Kely tsy mitovy amin'ny isan'andro zany fa mba somary hovaina kely. Ny oko zany dia akoho trano vonoina dia asiana hena kisoa kely na tsasatsasany eo na ohatran'izany.